Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny alakamisy 15 desambra amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny zoma 16 desambra 2022 amin'ny 6 ora maraina. Tsy misy ny filazana fampitandremana fa andao ho mailo hatrany isika mpampiasa ranomasina eny amin'ny morontsirak'i Madagasikara. Ho amin'ny morontsiraka atsinanana, Cap d'Ambre hatrany Cap Est, andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsimo atsinanana handrivotra ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 1,3 hatramin'ny 1,8 metatra. Cap Est hatrany Mahanoro, andrahona vitsy. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia manodidina ny 1,4 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro, Anora ny tandrifin-drahona mahalana. Ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora, hahatratra 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora indraindray any atsimo Vangaindrano. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia 1,3 hatramin'ny 1,8 metatra. Taolagnaro hatrany Cap Sainte Marie, andrahona vitsy. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 46 kilometatra isan'ora, hahatratra 55 kilometatra isan'ora indraindray. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia manodidina ny 2 metatra. Ho amin'ny morontsiraka andrefana, Cap Sainte Marie hatrany Cap Saint Vincent, Ho lalovana orana tandrifin-drahona. Ho avy atsinanana ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora any atsimon'i Itampolo. Ho avy avaratra atsinanana hiovaova ny fitsokan'ny rivotra any an-kafa ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adim-panonja na hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Cap Saint Vincent hatrany Cap Saint André, andrahona mitsitokotoko mety ho lalovana orana tandrifin-drahona indrindra ny alina na ny vao maraina. Hiovaova ny fitsokan'ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Adim-panonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia latsaky ny 1,1 metatra. Cap Saint André hatrany Analalava, Andrahona mitsitokotoko mety arahana orana tandrifin-drahona indraindray. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa ny tolakandro ka ho 19 kilometatra isan'ora. Ho toy ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia latsaky ny 0,5 metatra. Analalava hatrany Cap d'Ambre, Anorambaratra any atsimon'i Nosy Be, Ho maina kosa any an-kafa. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra manakaiky an'i Cap d'Ambre ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hiovaova kosa any an-kafa ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho tonona hadim-panonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia latsaky ny 0,5 metatra, mety hahatratra 0,9 metatra rehefa manakaiky an'i Cap d'Ambre.